Polizana anatin'izay vaovao politika sy ny fanondrenan'ny Praiministra izay antsika. Nanoritsoritra ireo fepetra tokony hananan'ny Praiministra ny fiombonan'ny Sendikan'ny mpiasam-pankajana Ambony androany. Raha nioana tamin'ny mpanao gazety ireo fepetra ireo moa ny nambarany dia tokony hazaina ary hananana araka ny tokony izy ho an'izay Praiministra voatendry eo. Teny anivon'ny trano fandraisam-bahiny Carltona moa izy ireo no nioana ny mpanao gazety tamin'ity andro androany ity. Ho an'ny Fiombonamben'ny Sendikan'ny mpiasam-pankajana Ambony dia tsy maintsy hiatrika ny fametrahana ny fototra sy ny rafitra tsy hiverimberenan'ny krizy intsony eto amin'ny firenena ny governemanta izay ho avy eo. Fepetra maro no tokony fenoana izay ho Praiministra araka ny fanamariana izay noentiny mpitondra tenin'izy ireo. Ny Praiministra dia tokony ho olona tsy voasarimotry ny ady lahy politika nisy teto. Olona afaka hifanometanana amin'ny mpiasam-panjakana izay natao anjorombalatra amin'izay amin'ny fanarenana ifotony ny rindra hitondrana ny firenena. Olona afaka ampihavana. Olona tsy ametraka olana intsony amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena. Asianteny manokana ireto teboka manaraka ireto. Voalohany, mazava ny filazan'ny lalam-panorenana eo amin'ny andininy fahefatra amin'ny dimapolo fa ny filoham-pirenena no manendry ny Praiministra araka ny tolotry ny antoko na vondrona antoko maro anisa ao amin'ny antenimiera-pirenena koa hevitra tahaka hevitra naroso tahaka ny any rehetra ny an'ny HCC haute cour constitutionnel fa sy mamatotra nizaniza ary mampametra-panontaniana ny tena heviny momba ny atao hoe antoko. Andraikitry ny filoham-pirenena ny fanendrena ny Praiministra amin'ny ahazoany manatanteraka ny fianianana nataony amin'ny fampandrosoana ny firenena. Aoka sy ho atao fampitahorana nisy fahafahana miasa na amin'ny teny vahiny hoe empêchement izay hiteraka krizy vaovao indray. Fa mazava ny voalazan'ny lalam-panorenana mikasika io, indrindra ny momba nisy fahafahana miasa tanteraka na empêchement définitif. Eto mpamaranana, ny Confédération des syndicats de grand corps de l'État malagasy dia misintona ny sainy rehetra amin'ny fandraisana andraikitra tandrify azy avy mba hanehoana ny tena fitiavan-tanindrazana marina. Raha ny hevitry ny mpitambana dia tsy mahafeno ireo fepetra ireo ny kandida izay natolotry ny mapara omaly. Nambaran'izy ireo ihany koa fa tokony sosiologa ny olona apetraka amin'izany toerana izany. Voalaza fa mila olona mahay ny fandrindrana ny fiarahamonina ny firenena satria dia misy loatra ny disadisa. No amafisy ny Fiombonamben'ny Sendikan'ny mpiasam-pankajana Ambony izay hivondronan'ny sendika 820 amin'izao fa herim-panome sosokevitra na force de proposition ny sendika fa tsy herim-pamoretana na force de pression.